akonzatovo 101.8 FM. miaraba atsika rehetra ndray tompo lasa tompo vavy am'izao marain'izao atanatin'ity fandarantsika ity a faly tafaraka aminareo rehetra akafaliana foana no ifampitafana toy izao rehefa atao anatin'ny fandarana araka ny efa fantatrareo rehefa misy etsika dia ny omaly alatsinainy aloha zany a dia famerenana satria maro ny mbola tsy nandre an'ilay fandarana manokana ohatra ny alahady dia ny alatsinaintsika zany a mamerina an'izay ho an'ny tsy naheno io koa moa zany mahazatra antsika raha teo ny ohatr'izay hoe indraindray variana dia tsy tahana de efa hoe nieritreritra ny jery soatran'izany a dia misy zavatra tampoka dia variana dia tsy tafaheno na tsy tafijery fahita lavitra zany dia le alatsinaintsika manao famerenana iny a no mijery na miaino an'ilay izy ndray satria amin'iny zany moa izy enona fa tsy satria onjam-peona de fatsika azy dia miaino an'ilay izy ndray hoe ohatrany ahoana ny fandeha izy na nisy ny tantara ihany koa hoe ohatr'izao fandeha le resaka tao a dia le alatsinainy zany vao mijery an'izay hoe ohatrany ahoana tokoa zany toran'zareo zany fanazavana zany a zay no mahatonga atsika zany a mametraka an'iny a ho isaky ny alatsinainy ho anareo lay mpanaraka fandarana ao amin'ny tambadroserasera manko no mametraka fanontaniana rehefa anatina famerenana ohatran'ireny tsika hoe fangatsy nisy fandarana tsy hoe le fandarana tsy nisy fa nisy mihitsy le fandarana fa famerenana an'iny ihany a no natao zany a ny alatsinainy dia talata ohatr'izao resatsika vao manomboka fandarana vaovao a amin'ity herinandro ity ifampiarabakira aloha tsika fampiarabakira fa mbola iverenako kely ny fanazavana ny zavatra antranga tany Atsirabe a dia miditra aloha hevitra hafa ihany koa fa mifandraiky amin'izay mbola misy fanazavana hoetiko a hoe ohatrany ahoana fipetraky ny adihevitra manoloana ny zavatra misy eto amin'ny firenena dia aleo aloha ifandray tanana amin'ity hery ity tsika mialohan'izany rehetrarehetra zany ny boiny karazy atranokongo ary lamasiny karazy atrelokazo maniry mba ho lasapony any Amerika fa iny naniry mba ho lasapony any Sovietika makandray fanjakana de raika lataloha faharoa avanana mivarotra fa andrabany valanompo malagasy amidy zay rehetra azo avadika sivra Hermat Girama Carriera vaky bois de rose sokatra omby tany amire olona raha zao no mitoy lavoatra mizaza anabavy reny vaty ambenao hatramin'mahalelahy lasa goudron nylon zao ambidibe vomary oramanga vatona zaka zolatsy mifamarafarany mpitondra tamin'ny andramena Singapour tsy maintsy averinety ny vidiny zany mba ho varomora tambola tsy ta fapetraka teo de be lokaloka bebe fanambe mampanonofy mody manambitambe tena hoe tsisy fandefanao an'izao amita anafona rehefa ao mavolo ao aika tsy azo anteherana raha namana rehefa mba tsara toerana tsisy marina zay tsisy eo na mitavozavoza aza anandraraha entana ny tsara amin'ireo karan'ireo fidy andeha fosiny kibony mananao foana ny adidiny tsy mpifidy fa mpandatsabaty ny ofidiana teo mpanjaka azy ny arena bola sy laty mampiverina anaty lakaty dia hitsitsaka ambony ny arena ho adamaseva mitafy tsy lena dia tsisy na IPP na CSB isaparitra nefa misy mitatotra ny arenatsika samy feo dia mafinaritra silama fa hafa ny rongatra be reo hatrano taondasy reo marapo manjaka zaka mikely ato fanao masima varina dia nitanitsika no ataony fiarina abrakadabra lasa ny arenan'la tifitry ny fasahiranana dia mitady zay azo fikiriny tifitry ny ereo an-tanana dia mitifitra zay azo fikiriny dia ahoana ny apitsa mariny sao disy manitra kelikely eo dia masisy efa teo lera namana fanandamoka nampitombo ny lazana maty bevoka dia mbola mavandy hatram'izao fanao an'izao amita anambola an'izao fangazy diny lahy atao dia ho ataony lahy eto e avanana milangarofina ny hevitra vao mitsimboka
fa firidimo ny taninareo mialakavy alohan'ny lany tonga teo e ela mihitsy ane zany e ela mihitsy ane zany misy sasatry ny tsenamora varomoratra tranomora fa misy tsy mitady afa-tsy sezamora fiaramora asamora sosomora sipamora atanomora molomora tokamora ho an'ny vahoaka marary aletra fadimy amin'ny gistera-tany andriamanitra ianao andriamanitra ianao ohatra ina n'andriamanitra ny zavatra natao tany Antsirabe ny farany herinandro teo a mbola maro ny miresaka azy ary mitondra ny fahitany ny toedrara ary manao famakafakana ihany koa mahakasika izany. Ny mahafinaritra ao anatin'le izy dia hitondranareo karazana sosikevitra hanatsarana ny endriky ny tatitra zay ataonay a izay famakafakana ataonareo manodidina nireny tranga ireny zay. Misy ihany koa ny tsikera zay hoentinareo hoe zao no lesoka ao anatin'le izy a ity no miabo reto no miiba zao no tokony hanitsina an'izany zavatra zany. Rehefa misy etsika ataontsika ohatr'ireny a dia ezahana foana ny siny fandarana manokana ao aorianan'izay. Ny antony dia entina manome fanazavana fanampiny akoatra n'ilay zavatra hita ometsika amin'ny alalan'ny fampitamboavao zany. De misy zavatra mifameno amin'ireny a hoentina ho anareo ao anatin'ilay fandarana. Ny teny akanja aloha zany a raha ohatra ka somary verenako kely dia betsaka ny zavatra nafinaritra tao anatin'le izy akoatra ny efa niresantsika omaly a sy nefa voaresaka tao anatin'ireny fandarana manokana reny a sy ny sary zay hitanareo. Misy zavatra koa mety tsy mivoaka sary. Ny fifandraisana amin'le vahoaka mihitsy amin'ny akapobeany. Rehefa misy fidinana ifotony ohatran'ireny a dia eo ianao no fanerasera mivantana amin'ilay olona satria miaino anao izy na avy amin'ny alalan'ny interview ataony mpanao gazety reny a na avy amin'ny alalan'ny fandarana zay ataonao a na avy amin'ny alalan'ny ataontsika hoe firesahana na tatitra hoentin'ny olona mety hainony an'le izy dia amin'ny fotoana ohatr'ireny a no ifandraisana mivantana ifankahitana mivantana ifankahita-tava. Za moa tratran'izay hoe izy le delona kely matetika zany de tratran'izay a dia eo no miresaka ary misy fihetsika ataon'ireny olona reny re tsy ampozinao mihitsy a tsy ampozinao. Matetika moa zany mazatra antsika de mba afaka maka sary ve zay zavatra matetika zay fa ny misy zavatra tsy ampozina dia ilay atao hoe fifandraisana eo aminao sy reny olona reny. Ilay izy mitantara ny zavatra iainany an'ilay ataontsika hoe fifampiresahana ohatr'izao ny fampitamboavao ohatr'izao le fifampitaizana ohatr'izao. Za tena verina mitantara ny émission anao ray manontolo izy zany rehefa miresaka aminao rehefa eny fotony eny ianao. Za tena manaraka le fandarana mihitsy le nisy an'le ohatr'izao le nisy an'le ohatry de miresaka eo izy tena mandritra n'ilay fiarahana eo zany a dia miresaka an'iny zany ny zavatra ataony aminao zany de enao indray no miaino ny tantarany ny zavatra nataonao tany anatin'ny fandarana. Etiko itenena amintsika zany hoe misy le fifandraisana-po amin'ilay olona ny fotony izay manaraka ny rahapirenena. Eo anao zany vao tena matsapa hoe tena manaraka ny rahapirenena ty vahoaka ty ary entina itenenana aminareo mpitondra fanjakana so nareo de mieritreritra fa na any alavitra any ary le olona de tsy manaraka ny zavatra misy eto amin'ny firenena ary tsy miaino ny zavatra zay ampitainany aminy fa tena manaraka le olona tena manaraka ary zay zavatra zay no tsapa zany tao anatin'le izy
zany etsi-po kely satria eny an-dalana de misy raha matoa zay nanantona anahy zay hotolorako fisaorana eto moa fa mino aho fa olona miaino njapeo izy matoa tena hoe nanantona mihitsy ary tena niresaka nanantona raha matoa de manaraka eny izy izy tianao tiany anao izy izy le zavatra nomeny ana siramamy gasy meny siramamy gasy tsy le masiramamy gasy anazy ny inona fa le fony manolotra zany ny tena zava-dehibe de le larana mo mandeha haingana be de tsy hitako tsony izy rehefa aveo fa ndraisiko izy de nisaotra anazy fa mbola averiko eto ny fisaorana le ramatoa fatan'izay hoe izy no nanome an'izay fa izy ihany nanao an'izay misaotra betsaka tena akasitrahako era-poeran-tsaina le fofeny fitiavana nanao an'izay zay kory tsy midika hoe rehefa mifanenitsika na ohatran'izay de eo meo zavatra tsy zany ary tsy tokony ho zany koa azy satria tsy de zay loatra le atongavana am'ireny faritra reny so de isy alay-panahy indray rehefa aveo hoe ka nisy nanome siramamy gasy izy tany Sirabe de rehefa tonga ty koa de omeko an'izao non fietsika tsy nampozina le nataony de zay ny akasitrahana azy fa tsy voatery akatahaka an'izay tsika zany tsy voatery mihitsy ary tsy tokony azy satria izahay no tonga mizara aminareo de tokony miaino ny fitarainanareo izahay mba hoentinay ho aty amin'ny rafim-pitondrana-panatanteraka fa tsy hoe zahay tonga indray no ozaray za tamin'ny fampielezan-kevitra tao amin'ny district na Ambatondrazaka dia teniko matetika zay rehefa manao fampielezan-kevitra matetika ho atsika zatra tsika le vahoaka entina io zatra n'izany foana hoe rehefa tonga voalohany taona de mamonjy an'le olom-panjakana na ny olom-boafidy na ny olom-boatendry de mitondra gisa na mitondra koho kely miaraba tratry de milahatra mihitsy eo atokotanin'le tranon'le manam-pahefana zany io na olom-boatendry io zany na olom-boafidy de milahatra de ahoana ny anareo zay de hitady ny député na hitady ny chef de région na hitady ny préfet na hitady ny lehibe ny district na hitady ny maire re zany le olom-boatendry olom-boafidy de hoe ahoana ny anareo zay tonga ty moa zay fa vaovao ny taona de mba mitondra kely fanomezana fiarabana noho ny tonontaona vaovao masoavy tahin'Andriamanitra ingany mba andeha tsara ny azy sondro-boninahitra tsodrano samy hafa eo azonao sady mahazo tsodrano zany mbola mahazo fanomezana avy aminazy de ina zavatra nyteneniko tany amin'ny fampielezan-kevitra tapitra ho azy vanim-potoana zay ao anatin'ny 5 taona raha ohatra ka fidinareo solomam-bahoaka dia ny amiko zay fa tsy fantatra satria anakoroa solomam-bahoaka ao anatin'ny district ny amiko aloha zany dia tsy misy tsony zay foanatsika zay satria maninona tsotra kely ny antony ianareo rehefa manome vato an'ilay solomam-bahoaka rehefa manome vato anao anareo dikan'izay ny 5 taona iasako efa ianareo no miantoka azy tadidio zay ianareo mifidy iny vato anankiray omenareo anahy iny dia 5 taona amin'iny manao ny asako masolomam-bahoaka ana mandray ny tambony sahazana am'izay asa ampanaovinareo anazy zay noho izany efa vita ny anjaranareo tsy mila ampina tsony zany andao ampio akoho ndray isaky ny voalohany taona na ampio gisa ndray na ampio vary fotsy kely ndray isaky ny voalohany taona fa rehefa tonga ny amiko de mifampiarahaba tsika ampy zay fa azasina fanomezana fa iny le fanomezana tokony omenareo anahy de tazomy tsara satria maninona efa anjarako ndray rehefa lany zany lany solomam-bahoaka ny mamaly fitianareo ka anjarako ny manokatra ny vavanareo fa tsy za efa nomenareo an'ilay toerana mbola sokafanareo ihany koa ny vavako fa efa vita ny anareo tamin'iny vatona latsaky iny de efa zay mandray karama amin'iny masolomam-bahoaka ana mandray ny andamin'ny tesy ny solika tokony anaovako ny asako rehetra mifandraiky am'izay efa ampy zay fa ny anjarako eo dia ny mampisokatra ny vavanareo ndray avy amin'ny fanerena ny fahefana panatanteraka anao ny zavatra mifandraiky amin'ny fiainanareo any amin'ny tontolo misy anareo any hampandeha ny fiainanareo hampandeha ny fiarinareo zay le hoe manokatra ny vavanareo ataoko zay iasany le fahefana panatanteraka tsara anatanteraka ny zavatra mifandraika amin'ny filanareo de mandroso ny asanareo
de misokatra vavana anjarako am'izay zany manomboka eo ny manokatra mvavanareo fa tsy manatso ny toizanareo zay dia laviko tanteraka zany ny fanaterana vary fotsy kely na akoho na gisa na tsy fantatro rehefa tonga tonotona hoe tombaovao aza manao an'izany anareo fa raha nareo manao an'izany de mialatsiny afa eo tsika no tsy mitovy hevitra roako modinareo afampelezakevitra zany a afaka antaninareo ny olona any ambanivoatra manodidina ny district rehetra fa miresaka an'izany a de zay le mahatonga analy antena zay hoe satria fihetsika tampotampoka le izy de mampietsi-po satria tsy nampoziko eny an-dalana eny izy a tonga de hoe tiany ianao delona kely a siramamy gasy mahafinaritra tena faly izy izy président Marc Ravalomanana zay faly a tao anatin'le satria fihetsika tsy nieritreretiko le izy de isorako azy zay sotra betsaka ny eny fa nahafaly anaty koa iny fihetsika nataonao iny engany hotahin'Andriamanitra ianao a ary iroborobo amin'ny zavatra rehetra zay ataonao hovaly ny fihetsika tsara feny fitiavana nasehonao satria fitiavana zany ary zay mahatonga ana hoe tsy de hoe izay no tokony atao rehefa mifanenitsika satria araky le teneniko anareo reny hoe za de isan'ny olona mpanda fanomezana zany a ny antony dia zay teneniko zay hoe efa tapitra tamin'ilay vanim-potoana fifitianana ny fanomezana nangatahana tany aminareo mpifidy de fanomenareo le vato de zay ihany zay de ampy tsy mila manome zavatra hafa-tsony akoatran'izay any am 5 taona manaraka indray tsika mifampiangavy indray hoe raha mbola ilainareo a de mbola mangataka ny vatonareo ndraiky any am 5 taona manaraka zany mbola 8 eo mbola tsy fantatra zany mbola be da be mibaraingo anatin'izany a dia tsy mbola resantsika akory aza fa tsesatsiaritra le izy a nanodidina zay fihetsika nataon'lay renim-pianakaviana anankiray a tany Antsirabe tena nafinaritra tena nafinaritra na le zavatra nataony a dia tsy adiniko zany iny zavatra iny a makasitraka irapo iratsaina an'izay fihetsika zay fa averiko ihany a tsy ataotsika fanao akory zay fa zavatra kely sendra nandalo iny tany Antsirabe a dia ampy zay fa tsy de hoe mila an'izay foantsika rehefa mandalo tsy tena miteny mihitsy hoe oka tsy hisy hanoy an'izay tsony zany a tsy hoe mpandahana izy a fa zay hoa le filozofian'le izy ny adidin'ny mpifidy a efa vita tamin'ny fanomezana vato a noho zany a tsy mitaky zavatra hafa ivelan'izay tsontsika efa ampy zay anjarako am'izao fotoan'izao no mamerina an'izay a any aminareo a zay nifidy ary tsy anareo zay nifidy ihany fa adidina petraka reo amiko ny hitondra teny nareo vahoaka manoloana fahefana mpanatanteraka dia manoy an'izay a zany a na ho an'ny Madagasikara ray manontolany koa aza mitondra ny teny reny vahoaka reny mampiseho an'izany karazana endrim-pitiavana aseho an'ireny vahoaka reny zany a rehefa mandalo ianao rehefa misy ny zavatra atao hoe mahatsara an'izay fifamatoran'izay ny ahy zany ny zavatra mahatonga ana hoe tose tao anatin'le izy dia ny fahafantarako fa any amin'ny faritra izay eritreretiko hoe tsy misy fifandraisana be amiko za tsy de mpandeha any Antsirabe zany tsy mpakany matetika fa tsy ndraindray a rehefa ho any amin'ny faritra atsimo na Morondava eo na ho any Toliara eo a na ohatra hoe nakany fianaratsoa zao dia mandalo eo am'le toerana fa tsy mijanona akory ary fa mandalo fotsiny de lasy zany hoe tsy tena mahafehan'ilay faritra ianao nefa misy fitiavana tonga ohatr' zany a tsapanao hoe mentefa any aminao le izy zavatra zay ny tena mahavelom-bola ao anatin'le izy hoe hainy zavatra zay ataonao zany mba mipaka any amin'ny faritra lavitra zay tseritreretinao any akory hoe mandray an'lay fifampitezana omena zany reny olo reny matomanana fakasitrahana ohatr' zany ary mampirisika anao anoy an'lay ezaka amin'ny fampitana an'lay vaovao
fampitana ny tsara ho fantatry ireny olo ireny, fampitana n'ilay hoe inona no mety ho an'ity firenentsika ity, inona ny fihetsika tokony ho asehonay mpitondra manoloana nareo vahoaka entina matoa misy fankasitrahana dia tafita le afatra. Izay zany ny zavatra ataontsika hoe voaray atao anatin'izay fihetsika matahidera-tany zany. Ankoatr'izay dia nisy ireny mpianakaviana anankiray koa, izy zany ny afaka nanatrika fa le ray mpianakaviana le vadiny zany tsy afaka manatrika, de tena te hitondra afatra mafy ho an'le vady zany hoe tena hoe nahitanao ahoana ozy mba ahafahako manao an'izany, fa izy de tena mangetaheta mihitsy hoe niona isika de tsy misy afa-tsy sary afaka maka sary ve ianao. De eo moa ny ahitanao zany le hoe fari-piainana le voaka malagasy, tsy afaka ozy izy fa raha mba misy olona afaka maka sary de vidiko le sary. De nandaminako azy moa zany de hoe andraso aloha misy ekipe reto miaraka aminay de zao iza no lafaka andefasanay an'le sary ka ho voarainao alefaso amin'ny député Michel fa mahafantatra izy rehefa hitan'le sariko dia mba asehako an'le ranganay hoe tena niona taminao ange zahy tam'le fandalovanao teto Antsirabe, fa tena mahafaly ana zany satria izy tena satriny mba hoeto fa ny zareo moa zany efa somary le bebe zany izy de tsy afaka nanatrika an'ilay fiainana teo Magro. Dia zay zany mba tena nangatahana mafy mihitsy dia natao moa zany fakana an'le sary ary mbola ho alefa le sary omena ny député Michel dia ho voarainao le sary rehefa vita, fa ny fotoana mbola tsy ampy satria avy any Antsirabe koa de mbola valaka, mbola maro koa ny zavatra zay tsy maintsy alamina, dia manenjika ny fandaharana sy ny sisa de mbola tsy vita izy fa rehefa vita dia manome toky anao fa ampitondraiko ny honorable Michel ilay sary mba ho asehanao an'le rangahanareo zany. Ohatr'izany ny zavatra misy eny an-kanja zany, zavatra tsy eritreretinao, misy zavatra tsy ampozinao hoe misy fitiavana mafana be any anatin'le olona any, feny fankasitrahana zany an'le zavatra zay fampiresahana. De tena ozy ianao hoe heringeza be zany hoentina mbola manohy an'ity fifampitaizany ity, ary ahitanao hoe ny zavatra zay nylazainao zany matoa raisin'ny olona dia tsy miteniteny foana ianao. Marina fa misy ny manenjika samy hafa ao anatin'ny tabajotra tserasera amin'ny zavatra zao, fa zao rehefa sendrandre zany ianao dia foana tanteraka mihitsy ny akiviana hoe tsy zavatra tokony akivy, fa na any am'le toerana zay tsy mahay anao aza de atsapahanao fa misy fankasitrahana, misy fitiavana. Vokatry ninona? Vokatry ilay fitezana zay hoentina ao anatiny tony fandarana tony. Fa raha zavatra tsy nentina, zavatra nataonao, raha zavatra miteniteny foana ianao, raha zavatra tsy tsapan'ny olona ny fahamarinany, tsisy fankasitrahana anao izy ny mifanohitra am'izay aza ny hitanao hoe voatoraka voatabia anao raha ohatra ka zavatra fatany no nresanao. Fa lay fihetsika ohatr'izay de atsapana tanteraka zany hoe tsy disy tsika amin'ny fitezana zay hoentitsika, amin'ny fifandraisana zay apetrakintsika eto, fa miantefa tanteraka any am'le vahoaka le izy, ary ny tena nafinaritra ao anatin'le izy dia le vahoaka tena eritreretinao hoe tsy olina amina resaka politika no tena iantefan'le izy. Lay nenina nome le siramamy gasy anahy tena varina hoe manaraka politika ve zany ty nenty, tena varina mihitsy anjery anazy izy amin'ny tsikitsiky tsara, tena hoe mahafinaritra ranga zany. Raha ny sokady samy hafa ohatr'izao no miainy politika, tena hoe olona tsy tokony eritreritra mihitsy zany hoe politika avy aloha ny resaka politika fa mifiainako andavanandro no mahavarina anahy, fa tsia tena hitanao zay manaraka an'le politika matoto tonga am'izany tontolo zany. Tsy possible zany hoe ny olona zay
miaino n'ilay fanazava-kevitra oetin'ohatran'izao fantarao zao lasa tsy irona any amin'ny fieritreretana ny tontolo politika sy ny fiainam-pirenena tena miaino izy tonga am'izay fietsika zay tena resy lahatra tanteraka am'le hoe tsy marina tsony ny filazana fa hoe tsy manaraka vaovao politika reo olona rehetrarehetra reo sokajin'olona rehetrarehetra indroa zany zay tena hoe nahita taratra tsara ndray mandefa ny tetareko anareo hoe de ny tanimbary a tovolahy anankiray mamadika bainga zany amin'ny alalana ankadonomby zay ny asany mamadika bainga na tanimbarin'olona zany izy mikaraha mamadika bainga mandroaka omby eny tanimbary izy no fanina amiko miresaka fa tena maharaka politika sanao hoe tsy efa ny saranga rehetra mihitsy zany manaraka an'le politika am'izao fotoana zao ary zay tsy tokony mahavarina n'le fitondram-panjakana hoe sao de mieritreritry nareo ka varina matoritory fa le vahoaka tsy manaraka n'le raram-pirenena fa sahirana amin'ny ady amin'ny fiainana tsia na miady amin'ny fiainana azy izy a manaraka raram-pirenena izy eritrereto tsara fa raha ny amin'ny tontolo ambany vohatra zany a dia tsy maintsy raha tsy misy ny herinaratra zany de na izy manana panneau solaire na izy mividy pile zany a vao maheno an'le radio nge fa mahafantatra anao nge izy ao anatin'izay zany hoe zany a avy amin'ny alalan'izay fianona n'le fandarana zay ny afantarany anao de tena manaraka nge izy manaraka n'le pahanao izy be da be zany ny zavatra tena hoe mahatoina anao a ao anatin'le izy akoatran'izay a dia misy tanora be da be miresaka ny tanora zany hitanao hoe efa ao anatin'lay fanarahana politika am'izao fotoan'izao io moa zavatra matetika resana hoe tanora nge varina amina resaka mozika tanora varina amina zavatra zao tsy de mandany andro amin'ny ohatran'izany izy fa varina amina zavatra be da be hafa ivelan'izay izy tsia ao anatin'lay zavatra mitranga eo hoe be da be le tanora eo ary miresaka aminao izy a miresaka politika izy ary zay zavatra zay ny zava-dehibe akoatra n'reo le ozy a hoe avy amina sokady sosialy mpiaramonina samy hafa zay hitanao taratra teny akanja misy ny olona zay hitanao hoe olona manaraka ny fiainam-pirenena hoe afaka manana ny fahafahana am'zany afaka mieritreritra sy misafidy sy ny sisa fa misy ny tanora ihany koa zay efa manomboka miditra any amin'ny tontolo politika ary zay ny tena afatra angezabe ampitaina zany ho an'ireny tanora reny hoe tadidio fa ifandimbiasana ny tontolo ny fitantanana ny raram-pirenena satria mila relève foana le izy raha tsy voaomana ny relève de lasa zay le mahatonga antsika amin'ny teny hoe ny dinosaure politika no mifehany raha-politika eto amin'ny tany sy fanjakana rehefa tsy mahomana relève ianao fa ny zava-dehibe ao anatin'izay nefa de ny hoe ny relève koa mila miomana handimby fa tsy miandry omanina fa izy koa zany mila miantsehatra zany eo am'le tontolo hanana n'le traikefa hoe rehefa manaraka ny politika ianao dia mahazo an'lay tian'lay politika resahana aloha avy eo mahazo ny tian'le politika atao de avy am'izay ny afantaranao inona ny tokony ataoko ho an'ny tontolo politika mba ho lasa fitaizana sy fanabeazana ary fitantanana araka ny tokony izy ny raram-pirenena zany politika zany tsy maintsy miatrehatra eo amin'ny tontolo politika ny tanora androany mba hahafahany mandray ny fanilo rapitso tsy miampity io raha tsy miatsehatra ny tanora tsisy afaka hiteny aminah eto hoe dia tazominareo hatramin'ny tsy haiko 10 taona 5 taona ho avy ny fitantanana ny firenena tsy possible zany tsy maintsy ifandimbiasana ny toerana ary mila tanora miantsehatra amin'ny politika mba handimby an'izany toerana zany zay le fa nazavaiko ndray mandeha teto amintsika hoe ny olana amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara de le fifanenjehana rehefa mifandimby toerana tsika hanika potika ny atao hoe relève satria rehefa mitondra ohatra zany mitondra dia miala eo fitondrana zany be lay be zany tokony ho lasa mpanohitra na farafaratsy ny seny lasa mpanohitra
fa zava-misy rehefa mahazo fanjakana ny enjehany daholo ny olony be zay tokony hanohitra dia tsy misy mpanohitra ny fitantanany ny raha-pirenena fa lasa mitsoka any ampitan-dranomasina, lasa mitsoka ivelan'ny Madagasikara lay relève tao anatin'ny be rehetrarehetra hany ka tsy misy afaka manao politika correct eto zany hifandimby toerana. Ny se manao dia mitovy amin'izay ihany zay afaka enjeny dia enjeny, zay tsy afaka enjeny mbola miresiste manao politika miezaka manohitra ny fitondrany miongana indray ka iseny tonga eo amin'ny fitondrany dia enjeny ataony azalambo daholo indray ny olony rehetrarehetra ka na ny relève tao anatin'ny mirifatra mitsoka miala Madagasikara na mipiripirina tsy manao politika mihitsy mandritra ny fepotona hitantanan'ny se an'ilay firenena. Noho izany dia tsy misy relève mihitsy zany eo amin'ilay tontolo politika. Zay mahatonga ana miteny androany ny tanora dia tokony mitsangana mivonina handimby fa raha tsy zany tsy relève izy. Ianao tsy afaka aminany ary atsirabe ry misy tanora tena tokony hoavin'ny firenena mihitsy any miendrika no ho lasa ohatr'izao, miendrika no tokony ohatry an'ity fa izy no mila mitsangana manome proof ho hitan'ny mpiantsehatra ara-politika rehetra, ho hitan'ny mpanarabavao politika manana tanora afaka mandimby an'ireo mpitantana eto amin'ny firenentsika eto Atsirabe reto izy reto. Mila miomana amin'izany, mila mivonina amin'izany. Ary okizay ilay filazana fa ny politika dia ratsy. Ny politika dia fanangonana-karena. Fa ny politika koa dia isan'ny zavatra anankiray fanohitra hampivoarana ny firenena. Asa jerena amin'ny lafiny ratsy foana ny politika fa mba tazamo amin'ny lafiny mahatsara azy. Tsika rehefa mahita mpanao politika dia mpanao politika iny. Ndray mandeha tafaresaka tamin'ny mpikambana tiako Madagasikara tato amin'ny district Analasora. Zay mihitsy zavatra nazavaiko hoe ny olana ho an'ny eto amin'ny firenentsika dia tsy mba misy mampirisika an'izany no any amin'izany sekoly politika zany. Rehefa miteraka ny olana anankiray dia ny vinavinany dia hoe ty zanako ty ho lasa dokotera ty rehefa lehibe. Miteraka ny olana anankiray dia hoe ity zanako ty ty ho pilote ny ty rehefa lehibe. Ity zanako ty magistrat ty rehefa lehibe. Ty zanako ty dentiste ty rehefa lehibe. Ity zanako ty tena ho ingénieur ty rehefa lehibe. Fa tsy mba misy mihitsy ka nametraka nanao an'izao hoe zanako ty rehefa lehibe mpanao politika gaglaty. Tsisy an'izany. Tsy misy miteny zany ny anahy ty tena ho lasa mpanao politika henjana mihitsy ty rehefa lehibe mpanao politika gagla. Satria tsy mba misy koa zay hoe ity ny sekoly hamola volantsika olona ho lasa mpanao politika henjana eto amintsika. Misy ihany lay izy fa ezahana amin'ilay hoe ny zanaka rehefa tafita dia ho mpiasa mpanjakana, ho mpiasa amina orinasa lehibe, fa tsy tena hoe ity ho formeko tena hirona any amin'ny resaka politika. Vitsy zany io. Ary zany zavatra zany tokony ho fanatsarana ny resaka fanabeazana fifampitezana eto Madagasikara hoe ahoana no ahafahan'ny olona miditra any amina resaka sekoly politika. Ny sénateur Mourady zay ihany ny olona anankiray mba niresaka tamiko manana an'izany vinavina zany akoatran'ny président Marc Ravalomanana. Président Marc Ravalomanana dia nametraka hoe io QG Belair io dia ho ataotsika ho ivoterana iray fanofanana ho mpanao politika, ho sekoly fanofanana mpanao politika. Zany hoe akoatrany ma QG ny antokotiko Madagasikara azy dia misy seapam-pianarana ny tontolo politika. Kanjo tao anatin'ny izy nanana zay vinavina zay tonga le confinement iny dia ohatran'ny narisarisa le izy zany teo amin'le tetikasa. Fa nanana zay tetikasa zay président Marc Ravalomanana. Dia ny akoatrany
dia sénateur Morady no nifampiresaka tamiko hoe mbola tsy vita moa zany zay le hoe le manana vinavina izy anao lalàna entina atolotra eny anivon'ny anteny merarotonta hafahana mitaiza ny olona ara-politika hoe fanofanana ara-politika mihitsy ohatra ny sehatra rehetrarehetra misy sekoly fanofanana arakasa eo amin'ny fampianarana teknika io eto amintsika be da be ny sekoly fanofanana arakasa hoe ho lasa informaticien ho lasa zao ho lasa ry ho lasa mécanicien ho lasa technicien am resaka BTP zany misy sekoly fanofanana ara-teknika be da be fanofanana arakasa zay eo ambany fiahiny ny ministerany fampianarana teknika eto amintsika be da be zany reo a sehatra fanofanana arakasa reo fa ilay fanofanana ara-politika mihitsy zay tsy misy nefitsika mandeha foana fifidianana rehefa misy fifidianana de mifidy mpanolotsaina tanàna mifidy ben'ny tanàna mifidy solomamboaka mifidy folohan'ny faritra lehibean'ny faritra mifidy filoha faritany mpanolotsaina paritra mpanolotsaina paritany fifidianana karazany maro ny filoha-pokotany nefa tsy misehatra hanofanana ara-politika nyreny olo reny mba farafaratsy no manana ny farafakeliny ho fantany reny olo reny hoe rehefa mirotsaka ianao ka amin'ny anaran'ny antoko de tokony manana ny etika amma olony antoko anao faravaratsy no mba misy an'izany am'izao tsika miteny zao ange zava-doza mitranga de ity miezaka ary le izy tena fahadisoana avy ety atapony mihitsy ny olona mahalalana eny no ny manabado zay ny tena problème atsika eto Madagasikara hoe de efa mitapitaka ohatr'izany foana ave Nampatatra zaka zao de namory ny CFM mamory ny bentanàna sy ny mpanotsaina tanàna rehetra ny CFM zay zany le zavatra voaresaka eo avy eo rehefa jerena mpanao politika ny tonga mamory ao anatin'ny cadre n'le resaka fifidianana lol de ny mahalala mihitsy no minimandisy efa mahafantatra zao ianao eto atsika mahita tsara zany zao zavatra tena fahadisoana be vava ataon'ny tontolo politika ary zay mahatonga ny olona ho leo politika satria lay ara-tsy mpanasy ara-tsy toetra anana n'lay ataotsika hoe mpanao politika mahafantatra tsara ny mpitondra fanjakana fa ny antoko mpanohitra dia namoaka fanambarana mihezinezina hoe zahay de sady tsy andray anjara amin'ny fifidianana no tsy andeha hifidy fa ina ny ataon'le antoko miaraka amin'ny fanjakana na ny antoko anaty fanjakana mbola mandeha izy mandresy lahatra n'lay be ny tanàna efa aminanao fanambarana fa tsy ampifidy an'lay kandidany de mbola zay ny zahany atao nefa tena tokony mametraka izy non ny be ny tanàna tim ny mpanolotsaina ny tanàna tim de tokony tsy anatrika an'izay mety fandresen-dahatra amin'ny fifidianana lo olona ny antony reo fa nanao fanambarana fa tsy mifidy reo olo reo no zany reo zany tsy andeha hifidy mihitsy raha tsy hoe hanohitra ny fanambarana ataon'le antokony izy fa zay mihitsy le tanjon'lay antoko politika sasany zany avy ety amin'ny fanjakana foibe io a mandeha midiny hoe ataovy zay andresena rahatra nyreny mpifidy avy amin'ny antokotiko Madagasikara reny mba handray anjara ao anatin'le fifidianana zay mihitsy ny tanjony ny eto de mametraka ho an'ny district Anambatondrazaka zaka ny apetrako tsara fa zay ny antony ny atao hoe redynamisation ny atokotiko Madagasikara hoe mifampifetsika tim ty afatra ho an'ny tim ty fa hoe ny ao amin'ny district misy analo io zany ny fantatro ary ezahana tokony hanana an'izay ny solomamboaka rehetra ao anatin'ny atokotiko Madagasikara de tokony hametraka an'izay fepetra zay fa raha ohatra ka tsy manao an'izay izy dia mampalahelo fa tsy mirona ny anatin'le atao hoe redynamisation ny atokony redynamisation hoe sady fanamafisana ny fijoroana amin'ny fotikevitry ny atoko ny de apetrako ao amin'ny district Anambatondrazaka satria ny fifidianana de eny amin'ny district ny mandeha de ametraka olona mihitsy tsika eny amin'ny district ny distim dia miasa amin'ny vanim-potoana ny fifidianana lo olona manara-maso hoe iza ny mpanolotsaina ny tanàna na be ny tanàna tim mandeha mifidy alako tsiny mihitsy fa raha mahita an'izay ny distim dia tatitra vetrany any amin'ny bureau politika mangataka eo ny eo ny fanesorana an'lay olom-bo fidy tiko Madagasikara tsy ho isany mpikambana tiko Madagasikara tsony satria tsy mendrika ny antoko izy am'izay fotoana zay fa manala baraka an'le antoko tadidio fa fanalam-baraka ny antoko ny fandehana ny mpanolotsaina tiko Madagasikara na
pentanàna tiako Madagasikara mandeha mifidy ao aminareo amery mandroso ao a efa maheno an'izay zavatra zay a mba tsy hanonako anarana amin'ny mpanolo-tsaina ny tanàna fa misy tady ho hafahafa ao fa zay zany no apetrakytsika hoe mifampifetsika atao anatin'ny atoko hoe ny distime amin'ny fotoana io a de miasa ary ny asany de zay mitazana eo amin'iny borao fantatsam-bato hoe iza ny atsika no andeha fantatry ny distime daholo nareo candidat rehetrarehetra taminareo candidat ary tsy nisy nanery nareo na hoe nisy nanao terivay mata hoe tsy maintsy mirotsaka amin'ny anarany tiako Madagasikara fantatrareo tsara namonjy accusé nametraka an'izany rehetrarehetra zay de irotsaka amin'ny anarany tiako Madagasikara mpanolo-tsaina tanàna be tanàna androany ny antoko mametraka fepetra hoe tsy mandray anjara amin'ny fifidianana de iny ve nareo fa andeha anala baraka an'ilay antoko amin'ny andro anankiray io zay tenenany antoko hoe tsy makasitraka an'io izy mialatsiny a fa tena miasany anay ny distime amin'io tsy fantatry ny district hafa fa za leo de manentana hoe tokony samy anana an'izany fepetra zany a nisy olo mamoaka rehetra ao anatin'ny district analany azy satria manana didy amin'izany izy amin'ny resaka redynamisation ny fampijoroana ny olon'ny antoko ao anatiny zany atao hoe fotikevitry ny antoko tiako Madagasikara zany fa zay le atao hoe fampitezana tanatale tontolo politika fa le mahalala mihitsy no mini manabado an'ilay any amin'ny faritra lavitra andrina fitahana amin'ny resaka hoe CFM nefa aveo resaka zavatra hafa ny tonga eo mbola resahako tsara fa nisy olana nalefa tao anatin'le fivoriana ny aino ny fivoriana io de androany a mahazo an'le tatitra rapitso amin'ny resaka an'le votoatiny tao inona le zavatra nyresahany fa raha nisy zavatra miblidiblidy tao dia resahantsika manontolo rapitso hoe zany ve ny ataonareo amin'ny resaka politika de mieritreritra nareo fa hoe correct amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara fa nisy solotena hoana le fanahy ihany natao fanahinina mihitsy hoe andany ianao mandeha miaino an'le zavatra ao e inona le resahany tany ambatondra zaka io zay le ohatra raisiko hoe rehefa tsy misy le sekoly fanofanana an'le tontolo politika zany dia tsy malala kory an'lay tena hoe tsangakeviny ilay olom-boafidy na mini manadino an'izany rehefa lany izy zany tokony hitezana an'le mpanao politika hoe amin'ny fanaovana politika raha lany amin'ny anaran'ny antoko ianao dia fatary fa mandahy impératif ny eto amintsika mijoro amin'le antoko ianao ny fahafahanao amitsikeran'ny zavatra tsy mety tsy midika hoe tsy mijoro ao anatin'ny antoko ianao fa rehefa misy zavatra takiny ny antoko hoe tia ny position ny antoko de eo ianao zany mametraka hoe zana mitondra tsikera azy amin'ny fomba fiasa atao anatin'ny antoko raha ohatra ka misy zavatra tsy mety dia mipetraka foana ma tiako Madagasikara ana za de tim ka rehefa misy fepetra takiny ny antoko hoe zao ny position tim de iny position ko zany de isan'ny zavatra ampitaina ifampitaizana ilaina zany am'le olona voafidy mba ahafahany tsy anana tahotra rehefa misy ny zavatra atao satria ny be ny tanàna de ampitahoro zalahy ianareo tsy mahazo fampandrosoana rehefa tsy miaraka amin'ny be ny fitondram-panjakana ianareo mety hoesorina raha ohatra ka tsy miaraka amin'ny fitondram-panjakana ampirorondra la ohatra zany le be ny tanàna lany fa zay le ilana le fitezana ara-politika mijoro anao amin'ny antokonao na iza mpitahotra na iza mpiororo lay fanaovana fotodrafitrasa tsy an'le mpitondra fa volam-bahoaka io volam-panjakana io ary solomam-bahoaka mandany ny tetibola entiny ny fahefana-panateraka miasa noho izany a rehefa voatonina fa mahazo fotodrafitrasa ny tanàna misy anao de azonao foana io na inona position anao na inona position anao mampalahelo be ny zavatra tany amin'ny faritry Vohibato ny tranga misy be ny tanàna nandresy tamin'ny fifidianana am'izao fotoana zao lay tarlany tao anatin'io fifidianana be ny tanàna io a soloany zareo an'lay candidat vehivavy a IRD nandresy tany amin'ny tribunal administratif a nandresy tamin'ny fampiakarana an'le fitorina fa any amin'ny fitsarana tampondray a mivadika le izy lasa resy olona nitarika tamina isanjato mihoatra ny 5 isanjato roa ihany le candidat de ina zavatra ny tranga mivadika lay voka-pifidianana satria maninona
ka hoe handalo ny filohan'ny repoblika hitokana zavabita me fotodrafitrasa de tsy tokony mera hafa fa mera ierdeny eo am'le tanàna mampalahelo anao ne zavatra ohatr' zany zany ve ny hitanareo hoe mahatsara ny fanaovana politika eto am'ty tanàna ty zany ve hitanareo hoe ampivoatra atsika ve zany ny zavatra ohatr' zany fa tena hoe maniraka ny olona hitody damosina anareo mihitsy nareo mpitondra am'izao fotoan'izao hoe anao le tezana efa fantatra fa tsy lany le IRD de mamony brofata tsambato fa hoe ny soratra hony teo hoe tao am'le brofata tsambato ny soratra teo hoe fidio ianina le candidat lany zany de magaga misy tompona andraikitra ny eo am brofata tsambato de voanomboka ny fividiana mihitan'izany soratra zany ve de tsy nesoriny efa afana le soratra raha ohatra ka soratra tamina lakre takonana raha ohatra ka soratra tamina zavatrafa na ra-petadrina de endahana fa avela eo izy ny tompona de le hoe le candidat ve ny tompona andraikitra tam'izany fa tsy le tompona andraikitra ao am brofata tsambato ny tokony natsapa ny zavatra tokony ho ataony manaisitra an'izany raha ohatra ka hoe zay natao argument aminona n'lay brofata tsambato de mamoany brofata tsambato anakefatra mba handreseny le candidat IRD de lasa mitarika amin'isanjato ambony lay candidat IRD zany ve non seulement manala baraka ny antokonareo le izy fa tena hoe zavatra anankiray miteraka tsiny avy amin'Andriamanitra ny ohatr' zany satria halatra tadidio fa misy teny amin'ny soratra masinao hoe zay ataonareo am'ireny bitika indrindra reny am'ireny kely reny de ataonareo amiko koa fa raha ohatra ka mieritreritrynareo hoe nareo no mitondra androany anareo fanjakany de tsy maintsy atao IRD le be ny tanàna satria raha tsy zay tsy mahazo fotodrafitrasa avy amin'ny fitondram-panjakana de ny alahelo ny reny olo reny dia any an-damosinareo no mifatratra ny antony ren'Andriamanitra mihitsy ny fitarainan'le olona amin'ny zavatra ohatran'izany tena miatra any amin'ny fony le mpifidy ny zavatra ohatran'izany fa hovidinareo lafany zany so de androanynareo mieritreritra tsika rangano mitondra de azotsika mifanjakana fa ny ohatr' zany ny tena manimba ny endrim-pitondrana hoe ny fitondrana IRD de fitondrana manjakazaka manao didiko fe lehibe miezaka mamadika ny fotsy ho lasa mainty na ny mainty ho lasa fotsy alahelon'olona le zany matoy ianao tsy nahazo an'lay vato ianao tsy afaka manapirofo akory fa hoe lay vato nandeha dia le fifidiana nandeha dia tsy nisy tsy nahitana osoka fa de soratra mipetraka tam zay zany ny atao hoe argument entina hoe nisy soratra ny teny fotsiny hoe fidio ihanina de zay hony zany ny entina manova n'le voka-pifidianana misy tribonaly anankiroa indromentohana ny tsara n'le raharaha de nahita sy nahatsapa fa mandresy io candidat io de raha mpitsarana antanatohatra ray sisa no mamadika an'le izy ho any aminareo lay izy satria maninona ho handalo lay filoha zay zany ny tanjony hoe rehefa handalo le président dia mila atao IRD le be ny tanàna tsy fantatro makasitraka an'izany ve ny filoha Andry Rajoelina fa raha tena makasitraka an'izany ianao dia tadidio hoe manombokeo no manao sini ny fankalany le vahoaka ao am'le commune nanaovana an'izany atsojay zany ianao le filohan'ny republika mihitsy no manao sini hoe ankalaonareo raha manaiky an'izany palahelo zavatra ohatran'izany hatram'izao ny IRD de tsy maty voalavoakibo zay tsy lany be ny tanàna tena tsy maty voalavoakibo zay tena manao fomba rehetra ahoana ny atonga atsika ho lasa be ny tanàna any amikimaky any amin'ny rafi-pitsarana samy hafa any fa resy teo amin'ny fifidianana voka-pifidianana izy resy
ianareo anefa nanao zay farafahaizanareo tamin'ny fanovana ny voka-pifidianany fa rehefa misy be ny tanàna zany na olo mbo fidy maresy anareo amina fifidianana de efa mieritrereta hoe tena ianareo mihitsy ny tena tsy tian'ny olona fa ianareo de efa manao an'izay fomba rehetra azahoanareo fandresena amin'ny fifidianana io maro ny mikimaky ataonareo akoatra ny doublon ny doublon efa tsy resahana fa ny akoatra ny doublon de manao ny fomba rehetra nareo azahoanareo an'izay fandresen'zay nefa mahagaga mbola resy ihany nareo de mbola tsy mionona eo nareo rehefa resy fa mbola mitady ndray fomba rehetra hamadiana niny voka-pifidianana iny ary zay kelikely hery hoe tsy avy amin'ny antoko dominareo ataonareo mahita sary mihitsy mampalahelo le izy fa za eto de miteny hoe ny zavatra ataonareo ohatr' zany no mahatonga ny fankalan'ny olona raha pitsy raha afaka pitsy fa de toizy fa tsara alefaso ihany nohatr' zany andana vadio daholo ny voka-pifidianana rehetra ka naresy ny RD fa ho tonga saina tsy kelikely io vahoaka io ary mety misy aza ny olona nifidy anareo fa tsy nakasitraka n'le candidat narotsaka reo be ny tanàna fa tohina amina zavatra ohatr' zany ary arary ny fony ary ametraka hoe ay tena manana ara-tsimpanaka ia lay antoko RD zay nifidinay mety nifidin'ny filoham-pirenena izy mety nifidy solomamboaka izy fa mety le be ny tanàna no tsy nifidiny satria mety eto tsy mety aminy de niova safidiny fa rehefa nanao zay toetra zay nareo de izy hoe nareo tena tsizy marina manaprofo ny zavatra lazainay zany hoe nareo de tsy mahazaka demokrasia zany efa isany ny fanovanao an'ilay voka-pifidianana de efa tsy fahazakana demokrasia satria tsy nekenao ny feo an'le vahoaka na piseho safidiny tamin'ny alalany latsabato tsy ekenao iny zany dika zay tsy ekenao le demokrasia zay nge le ilana n'le hoe mila taizaina ara-politika ny any amin'ny faritra rehetra mba haninona mba hahafahany mahafantatra hoe rehefa mifaninana izy ka resy dia mahay mampionytena izy raha ohatra ka tsy nanana porofo entina naporofona fa tena nisy alatra tao anatin'lay fifidianana eto tsika dia tehiteny hoe raha ohatra ka soratra ohatr' zany re no entinareo hanovana ny voka-pifidianana de io izy hoe be da be zany ny RD tokony tsy olany satria ny anareo tsy vita ny soratra fotsiny nge hatramin'ny filohan'ny republika mandeha manao fampelezan-kevitra ta fifidianana be ny tanàna manotrina candidat ny fampiasana fitaovam-panjakana tsy resantsika ntsony zao moa izy de novanareo mihitsy ny lalàna nanaovana an'le trezany iny mba hahafan'ny olo-mpanjakana afaka hanao fampelezan-kevitra novanareo hatramin'ny lalàna nge noho ny tsy fahazakana demokrasia de mahazo mandeha manao fampelezan-kevitra ny olo-mpanjakana manomboka mampimely raharaha ary zay le teneniko hoe mandrovitsy le fanjakana natotonga am'zany zany rehetrarehetra zany ny lahatsika nylay tao hoe fitaizana ara-politika hoe matokony misy sekoly fanifanana ara-politika mihitsy azahoana farafahakeliny ny fahaiza manao an'lay olona hirotsaka eo amin'ny sehatra ara-politika mba manana ny fifehezana an'izany hoe inona ny atao rehefa atao anatin'ny antoko ianao marina fa manao ny azy ny antoko fa tsy ampy eto tsotratra ny antoko ny anao an'izay fanofanana zay amin'ny faritra rehetrarehetrarehetrarehetra na hoe matetika fa rea ohatra ka tena hoe misy mihitsy lay ataotsika hoe rafitra anankiray fanabiazana ohatrany hoe fanofanana ara-politika ohatrany hoe fanofanana arakasy io dia miova tsy kelikely ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara any ka na mety misy manana toetra hafahafa ny avy ety atapony lay antoko mitondra ohatra
fa lay any ambany ravinahitra lay fiarahamonina iainan'le any amin'ny rafitra manaja an'izay hoe misy etika ny fanaovana politika itsika eto amin'ity toeranyity tsika samytsika eto dia mifanaja amin'ny zavatra rehetra ny rafim-piarahamonina angehitra amin'izay dia mifanaja ny kely manaja ny lehibe fa aty amin'ny tontolo politika ihany io tsy misy fifanajana io ny antony tsy ampy ho le fitezana za raza misy ny onjam-peo ahafahana mitaiza raha politika ny voaka malagasy fa raha tsy nisy eneny fiparitahan'ny onjam-peo tsy miankina tsy ampy fitezana raha politika atao io fa io ny zava-dehibe anankiray nanaparitaka n'ilay izy aingana mba ananan'ny olona nivoana information mitovy any hoe mitovy ny letany fahafantaram-baovao noho ny fisian'ilay onjam-peo tsy miankina miparitaka manerana ny nosy dia aingakaingana kokoa ny fahazahoan'ny olona vaovao fa raha tamin'ny andro taloha tsy misy afa-tsy TVM CRNM za miteny amintsika fa dia tena hoe ny atoko mitondra ihany no voizina ny atoko mitondra ihany no ampahafantarina ny zavatra ataony tenge tenentsika hoe lasa fanana mpitondra ny TVM CRNM na dia nitaky an'izany ary izy ny alohan'ny akarany teo amin'ny fitondrana hoe sokafy io 73 député tonga tao amin'ny ORTM tamin'ny fotoanandrony mbola joarina voajanahary ny tale général ORTM tamin'izany dia tonga tao nanery mihitsy ny sokafan'ilay TVM CRNM amin'ny hery politika rehetra ka hatramin'ny fanoerana tokony azo sehatra ao anatin'izany télévision mpanjakana sy ny radio mpanjakana zany tonga amin'ny fitondrana ny olona tao anatin'izany fanoanana ny etsiky ny solombavam-bahoaka 370 zany amin'izao fotoan'izao ny olona nanentana tamin'izany mihitsy aza ny lasa ministry ny serasera inona ny zava-misy miverina amin'ilay andro tary aloha tamin'ilay ORTM tantanany joarina voajanahary ihany lay ORTM nefa tsy hitsony ao fefa novana fa le fihetsika tsy miofa mbola mihidy amin'ny ankolafikery hafa ivelan'ny mpitondra fanjakana ihany ilay TVM CRNM inona zany ny fanovana misy ny fanovana dia hoe melandray ianareo dia zay indray no mitondra fa ny fihetsikare ihany ny fihetsikare fa zay tonga eo tsisy fanovana eto raha ohatra zany tsy hitanao taratra le fanovana nge mora kely mampiseho azy io fa misy ny fanovana naninona nataontsika hoe rainy démocratie ny professeur Zafelbert satria hitantsika taratra ny fanovana hoe nalalaka ho an'ny hery politika rehetra ny aino manjery mpanjakana zay fotsiny dia narainy démocratie ny professeur Zaf zay fahalalahany fanehoan-kevitra zay nahazo ny resaka daholo ny rehetra dia napetraka hoe rainy démocratie izy fa ny zanaky ny démocratie tsisy nanaraka an'izay tsony fa le rainy ihany fa le zanaky ny démocratie nandimy tatorina zay tonga manidy zay tonga manidy zay tonga manidy hatramin'izao mihidy io ainao manjery mpanjakana io tsy misokatra amin'ny hery samihafa io fa maninona inona manakana anareo inona ny atahoranareo hevitra nge no hetin'ny olona hoe ary rehefa ohatra ka resy lahatra amin'iny hevitra iny ny olona dikan'izay nareo no tokony manova ny fihetsikareo fa ny anareo zany ny tsy mety fa raha ohatra ka mety ny ataonareo na izy teninao tsisy olona anaiky ny zavatra teneniny ao fa le anareo no arahany fa matonareo matahotra manokatra ny TVM sy ny RNM dikan'izay misy raha ataonareo hainareo fa tsy tian'olo dia halanareo zany ho volanin'olo amin'ny TVM sy RNM ao halanareo satria raha zay ny henin'ny olona dia mitombony tsy fitiavan'olona anareo dia zay zany natahoranareo matahotra n'lay vahoaka ny fidinareo hoe hitody damosina anareo ka nareo nge manaonao foany zany zao ny ataonareo zany any amin'ny district amin'ny Vohibady zany commune efa lasany tsy miankina le izy avadikareo soloinareo lasa maire IRD tampotampoka eo dia ho avy zany zao le ben district andeha ametraka an'iny ametraka samboady an'le maire IRD dia tonga koa zany le ramatoa dia hiditra ao dia hipetraka dia tsy mba mieritreritra ve zany ianao hoe ianao ange tsy lanim-bahoaky dia hitenenana an'izany le ao amin'le TVM CRNM dia tsy tianareo satria hampibaribary eo masony zao tontolo zao sy ny masony voaka malagasy hoe zany ny fihetsika reto mpitondry reto amin'izao fotoana zao manao le trezana oatra zany tsy zakanareo zany satria zavatra marina le ho resahanao
de aleonareo tsy omena sehatra nefa io ny anytokana masahana ny Madagasikara andoavany gasy rehetra etra ny mampiodina an'io fa lasa fanananareo le izy ianareo no minantsanantsanao foana ianareo ny hita lava ao manomboka ny vaovao ny TV de nareo menakavy ny mandalo ao mandeha ny rema de ny feonareo rehetrarehetra ny henao toy izy hoe ataovy any zany fa tsy maninona fa tsara satria voapirofo am'voaka malagasy hoe tsy mazaka demokrasia zany ny atao hoe fanovana tsy voatery isy famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena na ny tahirim-bola iraisam-pirenena vao hita ny fanovana eto Madagasikara fa zavatra ohatry zany de fahitana taratra ny fanovana hoe fahalalahany fanehoan-kevitra ifampizarana ny ampaham-potoana tsisy taky ny ampaham-potoana ananareo ianareo zay mpitondra ao anatin'le izy de rehefa miteny 3 minitra Andriama Antoine Rajoelina de ataovy miteny 3 minitra koa président Marc Ravalomanana na président Rajoelina Narimapiana fa raha miteny président Rajoelina de tokony miteny président Marc Ravalomanana raha miakatsehatra ao anatin'ny haina manjery mpanjakana ny mpikambana anaty gouvernemanta de tokony miakatra koa ny mpanohitra miakatra ao solomam-bahoaka manoana fitondrana de tokony miakatra koa ny solomam-bahoaka amin'ny fanoherana na ny parlementaire hafa eo amin'ny teny meran-dolona tokony samy hanana an'izany raha miteny adiny ray nareo miteny atsasakadiny any fanoherana tsisy problème zany ka isy hitako hoe raha adiny ray nareo de tsy maintsy adiny ray koa nety fa ilay tsy fanomezana sehatra mihitsy ny problème ary magaga aza na olona mitovy hevitra aminareo lany tamin'ny antokonareo rehefa tsy metimety aminareo zavatra resahany tsy mahazo sehatra ao anatin'io hainao manjery mpanjakany satria manino tsy mazaka demokrasia nareo tsy zakanareo mihitsy le atao hoe fahalalahany fanehoan-kevitra nefa raha nisy ny dradradratra an'izany fahalalahany zany nareo tena nampiakatra an'izany feo avo nanakoako mihitsy ny filazanareo fa dia tsy malalaka ny fanehoan-kevitra teto Madagasikara tamin'ny andro ny président Rajoelina Narimapiana nefa de nyresaka nareo zany zavatra nisy nidirana tao no RTM de hoe asokafy io ampalahelo any le izy fa ohatra ny ataonareo tao andasa ty tsarony fa hoaniny aty amin'ny fanoherana mety zany no ataonareo zany satria zao manome pirofo mitoaka amin'ny tendany ny zavatra lazain'ny mpanohitra ianareo ary aprisiana anareo anohy azy hoe toy izy foana aza asina mpanohitra miteny mihitsy ao anatin'ny TVM serany amin'io fa de tazomanareo rehetrarehetra izy de ataovy anareo foana manomboka any amin'ny voalohany mandrapatapitra lay vaovao nareo daholo ny fandarana rehetra ianareo ihany fandimbidimbiasa ao am'izay fotoan'izay koa ny olona mba mijery ny fahita lavitra momba anay aty amin'ny fanoherana nareo ny tsisy hijery zay nge mahatonga nareo miazakazaka mamonjy an'ireny fahita lavitra idira mpanohitra reny satria any misy mijery lasinareo miazakazaka makany tsy ampy anareo tsony le TVM CRNM fa mbola miazakazaka ndraiky koa nareo makany nareo fa manana TVM CRNM de mbola miazakazaka any am'le tsy masana ny Madagasikara satria manino tsapa anareo fa tsisy mijery le ary de lasa mijery nareo miazakazaka mamonjy an'le any ale misy mijery ary zay mahatonga any mametraka hoe any amin'ny idiran'ny fanoherana no arahan'ny olona ny zavatra ampitaina rehefa tsy misy mpanohitra miditra ao am'le TVM CRNM fa tsy vitsy ny mijery sy meno an'io ny any amin'ny tsisy azonarana hoe tsy misy afa tsy zay fotsiny de zay zany tsy maintsy meno anareo atao akory fa raha any mbola manatsafidy zavatra hafa ny jereny zavatra hafa ny enony entiko ilazana zany zay fa zay le zavatra mifandraika am'ilay zavatra hitantsika taratra tany Antsirabe hoe mila fanofanana ny tanora iomana amin'ny fifandimbiasam-pahefana tsy maintsy mila relève foana tsy ny taona no miteraka ny relève aloha de apetraka tsara zay fa sao de misy tanora manko miandretra zany anka le mitondra reny mbola voatanora eriteriny koa e tsia ny fepitoana hijanonany eo amin'ny fanjakana no tsy maintsy isiny relève aka ohatra zao tsika ny président Rajoelina zao
président république ao anatiny ataontsika hoe 5 taona ny fepitaona omeny lalam-pandrenana azy raha tsy misy zany ny fanovana lalam-pandrenana dia mandaro ihany ny azony atao tapitra ny 10 taona zany raha ohatra ka tahin'Andriamanitra izy mavita mandà anankiroa dia tsy maintsy miala eo amin'izany toeran'ny filohan'ny république zany izy dia tsy maintsy misy relève mandimby hoe izandray no mitondra an'ilay firenena dia ohatr'izay ka na ataontsika hoe tanora eritrerina izy tafakatra eo fanjakana dia le fepitaona hitondrana mihitsy no faritany lalam-pandrenana hoe tsy mahazo mihoatra an'izao raha tsy hoe manao letrezana manova lalam-pandrenana izy manao ny adin'ny afrikana tsika moa matetika tsy tia in'io atao hoe afrikana io dia tokony hita taratra amin'ny toetratsika zany fa tsy afrikana tsika ka anao ny fakatahaka ny zavatra ataony mpitondra ho Afrika efa faritany lalam-pandrenana mandaro ihany atao dia ina ny ataondra lahy ovany ampiny mandary ray mandehandray izy satria manina mbola tsy te hiala eo amin'ny fitondrana zay zavatra zay le tsy mety zay fa mandaro nomeny lalam-pandrenana ary zay ny ataon'ny olona rehetra any amin'ny sehatra iraisam-pirenena mandaro ihany ny amerikanina mandaro efa taona indroa tapitra pio ala ianao na mbola tiany olona ke zany Barack Obama zany fa tapitra ny 20 taona tsy maintsy niala tiany olona ke zany Bill Clinton zany fa tapitra mandà anankiroa 20 taona tsy maintsy mijanona ianao satria maninona mila n'ilay fifandimbiasa pahefany misy relève ndray mandimby misolo niala zao ny azy Bill Clinton dia tonga ndray Barack Obama dia mandimby fana tsy nitaona miteraka ny relève fa le fepitaona hitantanan'le olona tapitra na mbola matanjaka be ary izy mbola tanora eritrerina tsy afaka tsony satria fa tapitra le fepitaona omeny lalam-pandrenana anaovany an'izay exercice an'izay pouvoir zay hoe raha filohan'ny république no ataonao dia 20 taona ihany fa tsy afaka mihoatra an'izay na mbola tanora eritrerina ianao niakatra teo dia 20 taona mbola matanjaka mihitsy fa tsy afaka manao an'iny andraikitra iny tsony dia mikisaka dia zay le mandeha tsy maintsy manana relève ianao zany mandimby hoe izy andray ary ny mandimby an'iny dia amin'ny politika ohatr'izay mila manomana relève foana fa ny tsy mampisy relève eto Madagasikara dia le toetra ny mpanao politika mifamalifaty mifanenjika tsy ampifandeferana ary io tsy maintsy miainga avy eo amin'ilay voalohany manao an'ilay dingana no anitsina ny fihetsiky ny rehetra any ariana any tsy hanao an'izany ny mpanao politika dia mijanona eo amin'izay tontolo ny fanaovana politika zay izy na ao anaty fanjakana na any ivelan'ny fanjakana fa ny zava-misy rehefa ao anaty fanjakana dia afaka mivelatra tokoa amin'ny fanaovana politika fa rehefa any ivelan'ny fanjakana dia le ao anaty rafi-panjakana manenjika an'iny ary manao karazana famorona dossier samihafa mba hahafahana manenjika an'iny tsy hanao politika intsony dia rehefa miova indray le fanjakana rehefa avy eo afaka miverina manao politika le nenjehany iny ary le nanao politika nanenjika azy indray nenjehany dia tsy afaka manao politika koa raha tsy miongana indray le fanjakana zay toanany iny zany ve niendrika fanaovana politika apetrakitsika eto Madagasikara ifandovan'ny taranaka fara mandimby dia mieritreritra ny rehefa mety zany hanao an'izany foana tsika hoe rehefa zay ny tonga eo dia enjehanay nareo le nitondra teo aloha dia rehefa mahazo fanjakana koa iny dia hoe dia enjehanay koa le nareo le teo fa nanao anay an'izao dia fanenjika sy famalifaty eto ve zany ny atao raraha ny mpandraraha tokony mijanona ny am'sehatra mampandraraha azy ny mpanao politika dia miantsehatra amin'ny tontolo mampanao politika azy ny mpitondra fivavahana dia miantsehatra any amin'ny tontolo ray aman-dreny am-panahy azy ary manitsy ny zanaky ny fiangonana rehetra raha misy mibriko ao anatin'izany mampalahelo ao anatin'ilay izy ange dia ty vovonana ediny lohany mihitsy ny ray aman-dreny am-panahy fa indraindray rehefa mba eritreretinao hoe eo izy ny tokony mananatra ny zanaky ny fiangonana amin'ny fihetsika zay tsy mety ataony reny mpitondra reny tsy hitanao taratra izy anyko meny olona tsiny rehefa tonga le fotoana hoe mafeno ny kapoaka hoe taizay nareo ray aman-dreny am-panahy no tsy nijoro fa amin'ny fotoana efa tsy ilana any zareo zay izy vao mitsangana hoe ty zahay eto zahay tandremo fa zahay ohatr' zao nefa misy fotoana ilana azy ireny hoe tena mba tokony mijoro nareo miteny zatranaky ny fiangonana ny mpitondra mba hanarina hoe zany zavatra ataonareo zany ka tsy mety aoko ty fiainana feno valifaty ty feno setrasetra fankahalana inona kay ny zavatra hitazanareo ray aman-dreny am-pananay any am-piangonana tsy hanana ny toetra araka an'Andriamanitra anaraka ny didi folo ny zavatra hita amin'ny masonareo nefa hiainan'le firenena
le zavatra rarany lay tenyny soratra masina ao anatin'le didy folo mihitsy no ataony mpanao politika mifankahala tsy mijoro nareo mananatra n'le zanaky ny fiangonana hoe fa miandry nareo fa misy voka-dratsiny le izy zay ve nareo vohitsangana am'izay hiteny hoe efa tsisy miaintsony satria efa tafaoatra fa feno ny kapoaka fa androany misy olona mifamaly faty eto noho ny atony ara-politika aizany ray aman-dreny am-panahy tsy mananatra ny zanaky ny fiangonana mba hanana fiarahamonina mirindritsika araky ny tokony izy zay tsy fantatro ny fiangonana ve de tsy mahita ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena am'izao fotoan'izao tsy mino tsy inoko zany hoe tsy mahatsapa fa mizavatra tsy mety eto amin'ny firenena amin'ny rafitra ara-politika sy ny fiarahamonina ara-politika am'izao fotoan'izao hoe tsy mahatsapa an'izany ny fiangonana hoe misy zavatra tsy araky ny tokony izy be da be eto iainan'ny firenena tsy mino hoe tsy mahatsapa an'izany nareo ray aman-dreny am-panahy fa indrisy fa mangino nareo fa miandry zavatra mitranga angambo nareo vao hiteny hoe ry zanako aby okzay ty ohatry zao ty okzay ty ohatry ry ty fa maninona kay raha vao manomboka le izy de miteny nareo mbola tsy tarangeo za maly ny teny mpitondra fanjakana hoe mbola tsy tara raha izao no manova ny fihetsikareo nareo mpitondra manoloana ny zava-misy iainany firenena fa tena miteny aminareo ianareo mpitondra zany mampita aty na dia voanatra foana moa tany Antsirabe zao de mbola eny andalana eny no miteny amiko le raha matoa hoe delona kely tsara le zavatra ataonao makasitraka era-poeran-tsaina mihitsy fa mba miangavy okzay le fanomezana sy papan'le fanjakana io zay firenena raha manany ty averiko foana zay marina fa raha ny sitrapoko amin'ny mampanohitra anahy de satroko aza hanao dérapage foana io fitondram-panjakana satria mandratsy endrika azy zany nefa amin'ny mahafirenena raha manana azy de zay le hoe tsy mpanohitra botolo koa tsika de misy ihany ny fanimpazana hevitra mahasoa ny firenena hoe mbola tsy tarra zao nareo ny manitsy ny zavatra rehetra zay mety andratsy endrika an'izany sy ampitatananareo ny firenena zany mbola tsy tara mbola azo atao tsara ny manitsy tsy avy amin'ny fisitomponana ny mpitarika any amin'ny tokony fanoherana no afahanao manamafy ny sezanao tsy adiso zany satria raha esorinao ihany anankiray de misy mipotra foana eo fa le fotikevitra ny fanoherana mihitsy manomboka mahazo faka am'izao fotoan'izao de iny fotikevitra mahazo faka iny ny tokony akanareo lesona hoe inona ny zavatra voiziny ny fanoherana ankehitriny inona ny zavatra resany inona ny zavatra tsy mety voiziny fanoherana de zay ny akanareo lesona zay le taoko hoe mbola tsy tara raha maka lesona nareo androany ny fanoherana miteny aminareo hoe ny fahalalany fanehoan-kevitra ilainy zany de eo nareo maka lesona fa rehefa tsy maka lesona am'izay nareo de zay le teneniko hoe tara nareo satria manino rehefa miafeno ny kapoaka irréversible io ary ny dérive ataon'ny mpitondra de tsy afaka miveriny zany rehefa tafiditra amin'iny sehatra iny nareo hoe io ary nareo fa lasa makany am'jadona de aza mieritreritra nareo fa ho tafaverina tsony rehefa tafiditra anatin'izay ary ny jadona nisy foana teto Madagasikara ianareo mpitondra sivily fa nisy mpitondra miaramila mihitsy teto amiraly ny gradiny nanao jadona tamin'ity firenena ity fa tsy matavela azy eo amin'ny fitondrana ny fampiasana ny fahefana amin'ny mpitantana firenenao ka hanaovanao jadona miongana foana satria manino lay mpitandro filaminana ane no atao herim-pamoretana rehefa manao jadony noho izany ny fibaikona dia ny begrady eo amin'ny mpitandro filaminana ekeny ny rafitra isan'ambaratongany fa nahita tsika tamin'ny 7 adjudant chef namaly amiraly tena endrika tsy tsara eo amin'ny tontolon'ny folo alinda iny ary tena hoe nanala baraka ny endriky ny folo alinda teto Madagasikara mihitsy zany hoe tsy fanajana lehibe nataony ny
mpitandro filaminana anankiray tamin'ny lehibeny fa iny ny taratry ny hoe miboriko any amin'ny tsizy dia iny ny singam-boly mandavositra amiral le miteny adjudant chef le mamaly hoe voay vavahady io tsy mivoy io voay vavahady io tsy mivoy io hitatsika taratra tamin'iny hoe rehefa feno ny kapoaka zay ny zavatra mitranga ereto hoe lehibe ao anatin'ny tafika no manome baiko a fa sous officier ny mandahan'le baiko ny ria manamboninahitra général no manome an'le baiko fa manamboninahitra lefitra no mamaly an'le baiko entiko itenena hoe ny amiral zany tamin'ny fotoanandrony amiral Didier Ratsiraka président nametraka ny anarany nametraka nanao karazana cultana personnalité tena farak'izay zokiny teto amin'ny firenena boky mena rehetrarehetra ninona rehetrarehetra loko rehetrarehetra tsy zay ilaina rehetrarehetra na hira na vakotrazana na inona voatonina foana Didier Ratsiraka hoay ry makatsy makary oye ninona tsy hitako zay tsy natao e na ika na inona na andrefy teto amin'ny firenena fa inona zavatra nitranga tonga teo amin'ny fetra tapitra na piasan'ny fahefana teo am-pelatanany manenjika vahoaka amina hélicoptère mitifitra vahoaka folo aogositra tadiditsika daholo zany fa tapitra amin'ny fetra hoe non vita rava le fanjakana mbola tavaverina teo amin'ny fitondrana indray na piasa zanadambo sy nrehetrarehetra tamin'izany fotoana zany ny fanolotra tamin'le fitondram-panjakana rava mipitika ndray koa lay milisy tapasain'ny fitondrana na napaka tetezany nanao barage nanao an'ty rehetrarehetra ty fa trongisany zanadambo rava le fitondrana etiko itenenana amitsika hoe ny jadona de misy fetrany fa raha jadona nampijanona maharitra teo amin'ny fitondrana hatram'izao ora tenenantsika zao mbola président ty république Madagasikara ty ny amiral Didier Ratsiraka raha jadona hoa na vita teto Madagasikara fa saingy tsy zany noho izy rehefa mijory vahoaka io foana ny jadona ka aza mieritreritra hoe ny fikirisanareo makany amin'ny jadona no apatezanareo fitondrana tsya zay mahatonga amin'ny teny hoe mbola tsy tara fa zavatra efa hita teto amin'ny firenena daholo zany hoe nisy jadona teto fa rava nisy finiavana ife miaino manjery-panjakana teto fa rava foana angely izy efa hitatsika ny ohatra rehetrarehetra de mbola misy lasa alay mpanamanao an'izany ihany a fa tsy mba mitondra fanovana zay le tiako tenenina am'le izy hoe firenena raha manany ty de hita hoe tsy mahatsara ny siny zany ary zay le tenenako tao anatin'ny fandarana manokana iny hoe ny fomba fanaovana politika mila miova fa ny hevitra ny tokony voizina tsy hitovy eto amin'ny firenena fa ny olona tsy tokony hifandona fa raha misy nefa ny alay-panahy makany amin'ny jadona noho ny fitiavam-pahefana de mifandona ny olona fa tsy vita ny hevitra tsony mifandona ary rehefa mifandona io de ratsy satria na mifandratra na mifamono na mifamotika fananana na ny fananana imbonana ny potika zany foana ny sary ny voaka e hatram'izay de fa hita fa ratsy zany de inona kainy tsy anitsinany zany zay mahatonga na miteny hoe io nge irréversible rehefa nikorisana kany am'le didijadony ianao dia mandeha makany tsy kelikely ianao a raha tsy misy fahatongavatsaina
ary zay le magravy azy zay le mahatonga analy am'teny hoe satria firenena raha manana de aleko aloha miresaka an'izay ihany hoe mba efa nyteny kosa mba tsy fanomezana tsina nareo ka nareo nke tsy manananatra mihitsy tamin'izany ianareo tsy mba niteny tsia fa niteny ah zay tadidiko tsara tamin'ny heritaona raha tsy diso a no nitenenako an'ity zavatra ity misy ah hoe monsieur le président efa niteneniko tamin'ny président Rajonar mampiany ty zavatra ty eo fa averiko aminao hoe rehefa mpitondry ianao a no manokatra ny varavarana de makany aminao ny mpanao politika mamonjy anao izy mifampiresaka aminao izy tsy voatery ara hitantana tsia matetika manko ny olona metra zany hoe raha miresaka zao le mpanao politika anankiroa de hoe iara hitantana indray zao reo tsia tsy ilaina akory zany fa ny fifampianona ny zava-dehibe raha ohatra zao teotsika miresaka zao président Marc Ravalomanina sy ny président Andry Rajoelina de misy mieritreritra sady tsy fizara seza ao anaty gouvernement andray za de mandahany zany ny fifampiresahany ny tompona andraikitra ara-politika de ho an'ny tombotsoa ny firenena zany fa tsy voatery hoe iara hitantana satria ndray nefa safidy zay mpanolotra ianao no mitondra de hoeto fa ny hevitra kosa afaka mifampizara tsara hoe izahay ty amin'ny fanoerana de mahita fa zao ny tokony anaovana an'ity maninona rehefa ny any ivelany any le izy mety rehefa misy zavatra ilana ny président américaine rehetrarehetra io na ny mitondra na nefa mitondra teo aloha afaka miara mikondondra mandeha hitanao taratra hoe reo ry zareo mety tsisy miteny hoe ka ny démocrate te hiara hitantana amin'ny républicaine na ny républicaine te hiara hitantana amin'ny démocrate de miresaka le filoha teo aloha sy ny filoha am-perinasa fa misy zavatra iainan'le firenena ao ilana ny fandraisana anjarany rehetra mba ho resy lahatra le vahoaka amerikanina rehetra fa zava-dehibe ty zavatra resana fanapakevitra ty de miaraka eo daholo le entité rehetrarehetra ho hita taratra hoe io fa misy firaisam-pirenena any amin'ny hevitra ara-politika tsy mitovy fa raha zavatra mahasoa ny firenena de miaraka eo no ninona noho nyle lay tombotsoa imbona n'lay firenena zay fa any amin'ny hevitra kosa ny ara-politika samy manana ny hevitra ne iny zay le tenentsika hoe raha zay zao ny misy de misy miteny hoe hiara hitatana indray zao reo tsy mety mihitsy zany tsy zay le izy haka mifampiresaka nolo fa tsy voatery hiara hitatana ary za tena mandany zany de tam'izay fotoan'zay ny tenenako an'izay hoe afaka mifampiresaka raha mamoa varavarana ianao mbola makany aminao ny olona fa zao any zavatra ho isy raha zao ianao manidy varavarana tsy miainao fa tsy zay akaikinao ihany rehefa tonga amin'ny fotoana atery anao de hosokafanao io varavarana io fa ny olona indray ny anidy varavarana aminao satria anao manokatra midanadana hoe avida olo tsika iresaka e fa ny olona manakatotrano hoe zay tsy hoany kita tsisy mamoa varavarana teny hoe ahoana miatso ange ho ny président Rajoelina hoe tokony fampirezay tamin'ny fotoana ny ilana an'izany izy tsy nanokatra zao efa la akatony koa varavarana tsisy makany zay ne no mitranga rehefa avy eo e ary zay ny tenenako ny filoha Rajoelina mampiana tamin'ny fotoanandro hoe mbola président ho ianao monsieur le président tsy hoe daholo le rehetrarehetra ifampiresaka aminao fa rehefa manomboka hitan'ny olona hoe marefo ny fahefanao a tsy makany aminao tsony ina izy miteny an'izay a tadidiko tsara fandarana avako an'izany fa niteny an'izany de naveriko tamin'ny président Rajoelina izy tamin'ny heritaona tadidiko ny tenako an'izany etiko itenena aminareo hoe le fomba fanaovana politika mila miova hoe hevitra no mifandona fa ny olona afaka miresaka tsara mihitsy fa ny fomba fijery no mifandona de ao anatin'izay ny angalana hoe aiza ny mety mahasoan'le firenena zany fa zao eto amintsika zay mihitsy ny zavatra misy ny olona mihitsy no mifandona fa tsy nihevitra tsony hoe rehefa zany mahazo fitonana ry manohitra ana ankalaiko mihitsy iny ary tena asehoko azy fa manana fahefana de asehoko azy mifankalana azy tiako akatoko ny ary amporo ravako ny ohatra zao ohatra zaty zay ny zavatra misy eto amintsika tena mankahala mihitsy zany fa tsy hoe nihevitra ara-politika no mifandona fa tena hoe
feny fankahalana mihitsy ary de tena hoe mamotika mihitsy andao ary fa potehatsika mihitsy ny orinasany satria mba miseho manohitra ndao ary fa rehefa potika ny orinasany a tsisy hoetimanany am'zany fanoerany zany tsony a tsy manohitra tsia mety président Marc Ravalomanana ny potehanao fa misy hafa foana eo mitsangana koatrany rehefa matsapa hoe tsy mety zany zavatra ataonao zany de eritreritra ve zany filohandrajoela raha pitsy rafaka pitsy raha sanatrika misy ny fahatereny amin'ny tontolo politika sy zay le jadonao efa nokorisana kany io a efa laza ty nanomboka izy nanao an'ireny filambany ny orinasa tiko sy ny triple reny a de efa ao anatin'le jadony reny hoe orinasa malagasy iasany vaoka malagasy a potehinao nefa mitoekarena mikorosofahana de ny orinasa miteraka asa indray a potehana vome anapitrotraka an'izay zava-dozany zany iny le ozy a le mikorisa makany de mieritreritra hoe raha pitsy rafaka pitsy rehefa tena tery de hoe za mba miantso anao président Marc Ravalomanana andao tsika iresaka zay le mahatonga ana miteny hoe manidy varavarana indray ny olona satria ny olona tsy mitady sezy sao de mieritreritra le mpitondra fa hoe rehefa omeko sezy raha de miova ny heviny ny olona tsy mitady seza aza donona mihitsy fafanaovana politika misy fomba maro azahoana toerana tsy voatery le mpitondra foana manome toerana vao mahazo toerana fa misy fomba be da be atongavany toerana io ary misy fomba be da be lany io toerana io aminao mpitondra koa sa de mieritreritra ny mpitondra fa hoe rehefa zahay ny tonga atao ny fitondrana de je tena tiana atao mihitsy ary zay tiana mena toerana mahazo toerana fa zay tsy tiana mena toerana tsy mahazo fa tsy fantatra ao akory ny avoaka ny apitso izany eritreritra fa any fifarany ny mandahana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina hoenina sisa ministrany zay taty amin'ny 30 mahery hatramin'ny fiandohan'ny fanjakana ifarana indray le fitondrana vao enina sisa sa valo izy teo maximum zay sisa atao enina ka enina sisa zay ny clé de répartition enina sisa ny azy ny premier ministre ary tsy anazy zay le teneniko hoe tsy fantatrao ny avoakan'ny ampitso tsy voatery enao foana ny manomen'le toerana fa ny zava-misy ara-politika iainana eo ny tantara mandeha manova zavatra be da be tsisy nieritreritra an'izany mitenena reo zay natsapa hoe voalany président Hery Rajaonarimampianina de afaka nyteny hoe monsieur le président amin'ny fiafarany mandanao enina sisa ministre anao raha nisy olona vita ny teny anazy zay de tena hoe zany ny olona tena mpaminany mahita ny apitso hoe any amin'ny fiafarany mandanao monsieur Hery Rajaonarimampianina dia enina sisa ministre anatin'ny gouvernement anao avy amin'ny SVM zay tarinao ary ny premier ministre lehibe ny gouvernement am'izany a avy any amin'ny adversaire anao Andry Rajoelina tsisy natsapa an'izany tsisy nieritreritra an'izany fa de hoe lany président Hery Rajaonarimampianina izy no mitondra mandritra ny 5 taona za ihany nieritrretina aloha fa mandeha ny toedra raha politika any amin'ny farany vadika gisa ohatr'izay ngely izy fa ny mianticipe ny ataotsika hoe mba tsy isininy zany mba tsy atongavana am'izany nefa tadidio fa Hery Rajaonarimampianina ary sady nahavita teo amin'ny lafiny ara-toekarena nahavita fotodrafitrasa mbola izy io dimbiasany am'izao fotoana zao io mbola zavatra nataony Hery Rajaonarimampianina daholo ny zavatra tena saika mandeha am'izao fotoana zao tohizana am'izao fotoana zao na de tsy ekeny ny saina maneritreritry mpitondra am'izao fotoana zao ary hoe le principe ny continuité de l'état hoe fitohizany raha-panjakana io ny zavatra misy am'izao fotoana zao nefa inona zavatra nitranga niala teo ampelantanany ny akabeazany mpikambana atao amin'ny gouvernement tany amin'ny fiafarany mandazy nitondran'ny firenena ny tena marina za tokony niala teo amin'ny fitantanany raha-pirenena mihitsy izy raha ny lojika ty zavatra zay le tiako tenena hoe tsy mahafantatra ny rapitsony fa ny manombatomba ny azo atao ary io nefa raha mpitahainao ndonge mba samy jery todikitsika mba jereo ny heritaona sy tapany na roa taona nitondrana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ohatrany ahoana situation politique de jereo zao roa taona tantanany Andriamatoa Andry Rajoelina zao fa sasanangy samihafa ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ny témoin ara-toekarena avy any amin'ny menamena no nivadika orange de nivadika maitsomaitso fa ny an'Andriamatoa Andry Rajoelina ny toekarena avy taria amin'ny maitsomaitso
no manomboka mivadika orange ary mirehitra miaina am'izao fotoana zao. Entiko itenena amitsika hoe ny mpitondra ao de mila maka lesona fa ny zava-misy a feno fankalana ary manao valifaty politika. De zay ny hitatsika taratra. Zay mahatonga analy miteny an'iny hoe ny teny ny président Rajoelina Romampiana tamin'ny fotoana androny de naveriko tamin'ny président Andry Rajoelina lizy taty amin'ny faraparan'ny efa ny ohatran'ny roa taona mandahana Andriamatoa Rajoelina, efa nisasaka ny mandahana Andriamatoa Rajoelina Romampiana no niteny an'izay a fa teo amin'ny faheritaona mahery ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina no niteny an'izay indray aho taminy hoe mbola misokatra ho anao, mbola raha manokatra varavarana mbola mamonjy anao ny olona raha zao ianao no manao an'izay. Nisy solombavambahoaka anankiray mpomba ny fitondram-panjakana tafaresaka tamiko. Izy zao matadidy an'ity teniko ty tsara mihitsy. Solombavambahoaka mpomba fanjakana vehivavy le solombavambahoaka. De niteneniko izy tamin'izay izy ina izy mba mazavatra hevitra avy aminao mba nampina n'ity fanjakana ty. Anao manko izy manenjika an'le fanjakana foana ianao. Fa ina ro izy mba hevitra avy any aminao hoe anampiana n'izao fanjakana zao. Hoe rataratsika sanao mihitsy izy am'fotsy miangatra zany hoe ino. Na zava mihitsy le teniko tamin'izay ataovy mihaino ny olona rehetra hoa io président io. Asay voraisiny ny olona rehetra fa tsy hoe le manodidina anazy eo foana ny anony fa ataovy mandray olona izy tsisy akoatran'izay ho tsy zavatra betsaka fa ataovy mandray olona izy sokafo za tsy miteny hoe sokafo ny toerana de ataovy miara mitantana amin'ny mapara am'izao fotoana ny RD am'izao fotoana zao ny ankolafo kely hafa tsy zay, ankolafo kely hafa tsy zay fa ataovy mihain'olona ivelan'ny reo IRD reo izy na tsy ho ny team aza ho any enony satria team efa hoe mpanohitra fa misy ankolafo kely hafa ny eo akoatran'ny team mbola azony enony. Zay iano ny teniko aminao ataovy mihaino an'izay izy fa raha mavita an'izay hoa izy a hafa mifipetraky ny raharaha. Matadidy an'izay zay olo zay raha ohatra ka sendra maheno fandaratsika am'izao hoe niteny anazy an'izany satria manino zay ilay ataotsika hoe fanatsarana la endrim-pitondrana ahitanao taratra ny atao hoe fanovana ho an'ny olona zay mitatana. Ny mpitondra de mila mahay miaino ohatra ny solombavambahoaka miaino an'le vahoaka mitaraina hoe misy an'izao indray de mampita. Fa raha tsy miaino le mpitondra dia zay teneniko zay hoe miditra tsikelikely any mijadonytsika de nefa nijadona tsy mahafehy fanjakana fa raha nijadona no nahafehy fanjakana de arak'le tenentsika teo hoe ny amiral Didier Ratsiraka hatramin'izao mbola filohan'ity repoblika ny Madagasikara ty singe mbola matanjaka ary mbola izy ny président am'izao raha ohatra ka nijadona no nahafehezana fanjakana fa misy fetrany zany ary tsy nateza teto zany ny tsy manao jadona ary tsy matezaka maika fa ny manao jadona rehefa hitan'ny olona hoe tsy mety ny zavatra ataonao dia efa nanam-porofo foana voaka malagasy hoe manam-pasahina miatrika ny fitondrana izay mivaralila ka somary efa lasalasa ny fotoanantsika eo amin'ny tontolo politika dia nezahantsika ny mba ifampitezana mifampitan-kevitra na tonga an'ireny hevitra reny hoe aleo a manao fitetezam-paritra ny parlementaire mba hanao tatitra am'le vahoaka satria nandritra amin'ny vanim-potoana ny fiboana tsy afaka nanao an'izany na dia nomeny ny lalam-pandroen'ny fahefananao an'izany aza de ny fepetra maro samihafa ny toetra no tsy nafananao an'izany ankehitriny a dia milaza miara-mahita tsika fa ny fitondram-panjakana nanomboka nandrava n'ilay fepetra hoe tsy azo atao ny mivory mihoatra ny ronjaka efa nytena iny tany Ambatondrazaka hoe ny filoham-pirenena nandrava n'le izy voalohany noho izany rava izy de mbola namierina moa ny mpitondra tany fianaratsy hoe tsy azo atao ny mivory mihoatra ny ronjaka zava-misy a
dia ravatsy kelikely izy satria hatrany atao masina de ny rahantsika nalala hoe rehefa mpanakanto vahiny tonga dia azo ataoka ilay manao an'ilay fampisehoana rehetrarehetra de sakanana ny tany manakam-bahiny a sakanana ary mija sakanana ary bigemji sakanana daholo ny ary mpanakanto gasy zay tokony anao ry vaiavy sila fa zao le mpanakanto vahiny entin'ny fanjakana namboatramboatra ny mombamomba anazy de mahazo manao ary mpitondra fanjakana mihitsy no mifanotrona aminy eo manoroka olona mihitsy lay artista araky ny reko fa ravo zany rava ny fepetra rehetra zany fitondra fanjakana ihany mandrava azy manome alalana an'zany rehetra zany tany tomasina dia reny izy ny rahantsika nalala reny hoe rava zany lay fepetra efa ny rava amin'ny fanjakana izy io ka tsy hoe ifanometsiny ray raha pitsyravaka pitsy hoe aka nareo mamory olona mihoatra ny ronjato efa rava iny e nareo mpitondra fanjakana ihany na ny rava azy satria ino ny pirofo mitoaka amin'ny tendany ka tsisy resaka tsony mihitsy hoe aka tsy azo atao zao sy ny efa baraka iny so de iteny ray raha pitsyravaka pitsy andohatra hoe hiverina anao confinement satria efa nareo mpitondra fanjakana nanapirofo hoe ravatsika le famorina olona ao anatina fetrisa hoe ronjato efa baraka iny nefa misy pirofo mitoaka amin'ny tendany gagangia hoe ahoana le barea no ferinareo nefa tia le artiste no efa jereo tsara ny zavatra misy natsony moa zany tsy anokafanareo an'le izy fa de fa zay fa itsika dia iezaka hitondra ny ataotsika hoe tatitra ho an'le vahoaka malagasy a mba hahafantarany zava-misy marina eto amin'ny firenena ny amin'ny farany terina amin'ny tilo zany mbola misento kely tsika fa omenanareo hoe mifandara-potoana ny antony dia nanana tapabolana atsika teo nanomanana n'lay Antsirabe dia ampy tsara ny fepotoana nanomanana azy rehefa tapabolana zany izy nonomanina dia mitovy tsisy valaka am'izay koa ny ezahantsika atao hoe mba misy tapabolana afahantsika manomana hoe aizanay ny toerana manaraka ny mpitondra fanjakana de niezaka ny vohita amintsika mihitsy hoe aza mandeha any fianaratsoa nareo satria tsy nisy solombamboaka lany tamin'ny anaran'ny tim mange tao fianaratsoa e na de hoe solombamboaka ny Madagasikara ary nareo ka zay le tsy mety fa raha ohatra ka nisy lany tao misy solombamboaka lany tao ka tokony le tao ihany manao taditrao ekena ary raha ohatra ka tao hoe zay zany le argument nareo nakany Antsirabe zay fa misy solombamboaka lany tamin'ny anaran'ny tokotim tao Antsirabe fa mbola tsy nomenareo ihany le alala dikan'izany zany a fialana bala reny resaky reny fa na inona tenena zany zay mihitsy le masaka ao anatin'le sain'ny fanjakana tsy anome alalana le naovana an'le tatitra fitsika nefa de mametraka hoe lalapanirena de mitaky an'zany ko tsy misy resaka tsony atao na nisy solombamboaka lany zany tao na tsy solombamboaka lany fa mitovy foana ny eritreritry ny fanjakana de anakana le fanaovantsika tatitra na aiza zany io fa tsy resaka argument entina hanapepona saim-bahoaka fotsiny le hoe ka tsy solombamboaka lany tao am'le antoko tao zay ny tsy nanomezana lalana anazy tany fianaratsoa ananinona tao Antsirabe misy solombamboaka lany tamin'ny antoko mbola tsy nomenareo alalana fa raha ny falan'in'le solombamboaka any afaka tetezinay am'izay misy solombamboaka anay lany makany ambodra timo koa zay de fa izy makany avaradrano zay de fa izy makany atsimon-drano zay de fa izy Antananarivo renivohitra de fa izy eto misy enina mihitsy fa zao no izy efa fantatritsika fa mandrovitsy le fanjakana efa tsy zavatra marina tsony ny argument zay arosiny fa resaka fotsiny ny azy fa ny tena tiany zany de hoe tsy mahazo maneho hevitra mihitsy ianao fa itsika de mametraka fa mifahalalan'ny faneho-kevitra de fototra iorenany repoblika ary lalampandrenana mbola tsy mio fa mbola io zany de ampiasaitsika io lalampandrenana io dia mandamina ny fandara-potoana mikasika an'izay ndray zay ho amidingana manaraka satria toliara zao vonina be mihitsy aho efa miomana hoe mba tokony mandalo aty koa ny redynamisation sy ny resaka fanaovana tatitra fa zay moa tsy maintsy mbola rahana manapaka amin'ny rehetra misy faritra hafa ihany koa vonina hoe mba tokony mandalo nareo de arindratsika zay rehetra zay fa netiko anizana azy de hoe lay tapabolana no mety ao amin'ny fanomanatsika an'lay etsika rehetra zay atao ka na aiza toerana anaovana an'io zany a dia manana tapabolana aloha tsika andaminana an'izay
misy raha teo ny fivorina samihafa am'ty andro talata ty hanapahana an'izay toyny zay etsika zay hoe aizaindray ny toerana anaovantsika an'izay tatitra zay ary tsika de tsy tsahatra raha tsy trapan'izao tontolo zao hoe mitsoka eto Madagasikara ny fahalalany faneho-kevitra mitsoka eto Madagasikara ny tena demokrasia marina tsika voa mionona zany natao izy hoe tafita ny afatra zay nge zavatra tytsika tao hoe ny lalam-panorenana mamaritra sy maniraka ny solombamboaka anao tatitra noho izany dia mampiatra ny voalaza lalam-panorenana tsika ny fitondram-panjakana no tsy mazaka demokrasia dia mifandresy lahatra tsika zany avy amin'ny alalan'izay hoe mampahafantatra n'izao tontolo zao fa ny mpitondra eto aminay dia mandany lalam-panorenana zay izy nanao azy fitondram-panjakana ny rajoelona tamin'ny tetezamita no nanao an'io lalam-panorenana io fa ankehitriny izy no manda azy zay ny abaribaritsika ho fantatra zao tontolo zao hoe lay mpitondra nanao an'le lalam-panorenana ihany no manitsakitsaka n'le lalam-panorenana ka aseho hitapoko hitam-pirenena hita n'izao tontolo zao io lay tsy fahazakana demokrasia ny Madagasikara manamarina ny zavatra nlazaintsika tany aloha any fifidianana ny zavatra rehetra mitranga ankehitriny ka ny fivoriana mandeha am'ty tontolo andro talata ty zany no afantaranareo hoe aizany toy ny etsika de ohatry ny ahoana indray ny endriny efa akasitrahantsika ny fisokafan'lay endriky ny etsika tany amin'ny loolona tany am'ireo piatseritra ara-politika any amin'ny vonona politika hafa zay efa hitatsika ny fanotrina tamin'iny tany Antsirabe iny fa mbola irariana ny sokafan'izay amin'ny ankolafy hafa ivelan'ireo efa mifanometanana ato anatiny tia etsika ara-politika ataotsika avy amin'ny alala ny fanaovana ny tatitra manerana ny Madagasikara ty mitaridalana an'izany moa ny solombamboaka ny Madagasikara sy ny lolon'ny Madagasikara manotrina ao anatin'izany ireo avy amin'ny ankolafikery politika dia makasitraka atsika manaraka tsy tapaka zany dia manaraha ny fampalalam-baovao fa ho fantatrareo eo ny mety ho fivoarany fandaharam-potoana zany mikasika an'izay toyny zay etsika amin'ny fanaovantsika tatitra izay satria zavatra ilain'ny firenena zany satria faritany lalam-panorenana ny lafin'ny toekarena dia manomboka rapitsina anga matsika iverina iresaka ny lafin'ny toekarena ny lafin'ny fampianarana maranako azy dia manomboka maharisarisa ny tontolon'ny fampianarana vokatr'ilay fanapa-kevitra ny raisy ny fitondram-panjakana mitaraina daholo ny ray aman-dren'ny mpianatra mitaraina ny mpampianatra firamma de tena hoe feoana fitarainana samihafa no renao ao anatin'ilay tontolo ny fampianarana mitaraina ray aman-dren'ny mpianatra satria lasa nampandoavina volandray mitaraina mpampianatra firamma satria 0 ariary maneno zany ny any amin'ny tontolo ny fampianarana sy ny fanabeazana zanaka malagasy am'izao fotoana zao no ninona no ny fanapa-kevitra kitanitanina nataony ny mpitondra fanjakana atematemaka loatra le izy tsy voadinika tsara hanika lay tontolo ny fanabeazana no mitondra takaitra vokatr'izay dia anjaranareo mpitondra fanjakana no mamanja ny olona zany fa zay de mampita ny fimenomenona ny olona am'izao fotoana zao fimenomenona ny mpampianatra firamma am'izao fotoana zao zay tena lasa faratapony mihitsy atreo ny fandaratsika tompoko lasy tompoko vavy ametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rapitsindray samby ho tehin'Andriamanitra aza donona fa isy reportage natao mikasika ny RN 44 sy ny resaka fanabeazana zay ho alefatsika ao amin'ny tambajotry serasera ny YouTube ny AZ radio télévision ny fandaratsika ihany koa dia ao amin'ny YouTube no anarahanareo azy satria efa navadika tsika nakany amin'ny YouTube zany izy fa niala atao amin'ilay Facebook fa ny lien de mipetraka eo amin'le Facebook ihany de iny fotsiny cliquenareo tonga dia avadiny automatika makany amin'ny YouTube nareo de mahita afaka mihaino tsara fandaratsika ohatrany mahazatra samby ho tehin'Andriamanitra